Ary ao tsara fa misy oronan-tsara anakiroa ampijereko atsika. Oronan-tsara voalohany, hitanareo reo manao akanjo fotsifotsy reo, malagasy reo, miankoka amin'ny tany, manompo an'i Jesosy, manompo an'i Tompo Andriamanitra. Ary le manao kostara somary menamena, malagasy ihany koa. Ary izy no Kristy tompo, izy no Mesia mpanjaka izay tompon'ireo olon'ireo. Mipetraka amin'ny fanontaniana, efa tonga eto Madagasikara ve Mesia? Araka ny finoan'ireo mpino ireo dia Mesia dia efa tonga eto Madagasikara anavotra any Madagasikara. Tonga amin'ny tegnan'i Kristy fatany mihitsy ary zaho ty noho izy, natelin'olona zany, nafitelin'olona zaho noho izy, zaho noho Jesosy. Oronan-tsary faharoa, hitantsika ireo ampiangonan'ireo membre rehetra dia mametraka mamelatra lamba eo amin'ny tany hitsenana any Mesia tompo mpanjaka. Ary maneo tandirina tamin'izany fotoana tamin'ny fitiandron'i Jesosy izany. Dia iny hitantsika amin'ny sary izao dia Mesia. Tafitohina ny vahoaka malagasy rehetra manerana ny nosy, indrindra indrindra fa ireo mpikirakira tambazotran-tserasera. Ho an'zareo manokana dia fisolokiana avolenta zao ataon'olona amin'ny soratena ho Jesosy Kristy zao. Tokony andraisana fepetra aingana ary tokony ho samborina ary ho gadraina io olona misoratena ho Andriamanitra zao. Makasika inona moa ry resaka antsika androany? Ary iza no andeha ho resantsika androany? Raha misy mpanjaka tsaratsara no tao anaty eritreritrareo, marina izay. Misy mpanjaka tsaratsara mihitsy no andeha ho resantsika androany. Satria izao, nanafitohina ny vahoaka malagasy manerana ny nosy ny zavatra nataony. Tsy zavatra nataony misy mpanjaka tsaratsara ihany fa ireo izay manompo azy ihany koa. Nanafitohina ny vahoaka izany. Aiza ve ny vahoaka vitsivitsy izay mpanaraka azy, niankoka tamin'ny tany ary miankoka amin'ny tany foana izy ireo isaky ny anompo an'Andriamanitra an'zareo. Andriamanitra an'zareo dia tsy iza fa Mesia mpanjaka tsaratsara, ary izy no nanao ny tenany hoe Kristy. Ary izy no Jesosy Kristy velona eto Madagasikara. Satria zaho ilay vohitra avy any an-danitra nitondra anaran'ny Mesia, fa Mesia dia mpanavitra ary nitondra ny tegnan'i Kristy fatany mihitsy ary zaho ty noho izy, natelin'olona zany, nafitelin'olona zaho noho izy, zaho noho Jesosy. Isaky ny anomboka fotoana ireo mpanaradian'ny Mesia tsaratsara dia tsy maintsy miantso ny anaran'ny Mesia masina, masina tsaratsara. Toy izao ny fanaovandro azy. Masina tompo tsaratsara, eny vonany tany aman-danitra. Amen. Masina tompo tsaratsara, eny vonany tany aman-danitra. Amen. Tsy faly amin'ny zavatra ataony misy mpanjaka tsaratsara zao ny ankabetsan'ny malagasy, ary izay no mahatonga zareo dia miteny foana ao amin'ny tambazotra serasera dia tokony ho samborina farak'izay aingana ny apôstôly tsaratsara. Misy moa ny gazety namoaka mihitsy tokony isamborina ny tsaratsara satria fisolokiana avolenta zao ataony zao, ary mpanjaka tsaratsara dia mpisoloky gaigilay efatra amin'izay ka hatramin'izao tokony ho samborina sy andraisana fepetra aingana farak'izay aingana. Navoaka ny mpanao gazety iray tao amin'ny gazety Inona ny Vaovao androany 26 Jolay 2023 arivo fa mila andraisana fepetra henjana i apôstôly tsaratsara satria mpisoloky ary efa manao fihetsika mioapefy araka ny fanambarana nataon'ny mpanao gazety. Torakovitra mpanjaka tsaratsara, satria resaka figadrana ny resaka eto, resaka fisamborana ny resaka eto. Ary noho io resaka io dia tsy maintsy nivoaka tamin'ny fahanginany Mesia tsaratsara. Ary toy izao nambarany. Efa betsaka zay nahazo azy zay, fa namboariko no foko mba tsy alahelo be, satria alahelo be manimba fo ary manimba saina. Dia nataoko hoe nalahelo kely ihany aho, kanefa maratra ihany no le fo atreto, maratra ihany satria misy fagnaratsiana be matsiravina le izy. Vanikavatry misy tsaratsara dia zao, tsy marina velively io gazety mivoaka io hoe mpisoloky avolenta no fiantsonany tsaratsara. Tsy marina io, ary tsy marina ihany koa ny fiheveran'ny malagasy azy hoe olona manipulatera izy. Tsy marina velively izany, ary nanambara koa izy fa tsy mbola nisy loky n'iza n'iza izy. Tsy mbola nisy brao nanampanganay nanotorinay momba ny fisolokiana eto Madagasikara. Mbola asa tsara hono nataoko,
asa sosialy tsara no tao hatrizay famenomana olona fananganana ny maty fampitenena ny mona peiratra ny jamba mampaladina ny mareny mampitsangana kilay maina mampiala gn'olo amy ratsy mandoro fanafody gasy mampibebak'olona mampiala amy tromba manao delivrance manao batisa mampiova ny makorelona miala mpivaro tena miala miasa na de eo aza mametram-panontaniana ny ankamaroan'ny malagasy hoe avy tezana zao an'ny tsaratsara ireo katikatra ireo fananana rehetra zao sy ny arena zay ananany araka ny nambarany dia azo ny an-tsitrapo tamin'ny sitrapon'olona zay nositraniny ohatra ho ny kilemaina olona tsangana tamin'ny maty misy ireo zay nositraniny any ampitandranomasina masa manome vola manome arena manome tôbila fa tsy noterena izy ireo lasa mitory filazantsara mteto Madagasikara manova olona ho tsara zay ny asako de am'izany na zao fanomezana nomen'olona fanagnana nomen'olona tômôbily misy olona marary sitrana vazana rary sitrana misy olona maty anaka any an-dafy ampitandranomasina any maty ny zanany de natsangako amin'ny alala mivavaka amy fivavako de regny manome kado ahy misy olona malala tagnana magnampelakahy manome vola anaovako ny asany tompo mividy tômôbila anaovako ny asany tompo zay de elonany sasany de hoe lazaina fa mpaminany sanaka lazaina koa zany rehetra zany fa tiako iverenana ary tiako ampatsahivina atsika fa misy mpanjaka tsaratsara dia mpitondra fivavahana izay nilazany tena fa efa naty izy ary nitsangana indray ary efa niakatra tany an-danitra izy ary nahitan'ny atao hoe lanitra ny an-danitra olo dia mandrivorivotra be sady ny rivotra any manitra ny olo any an-danitra raha ohatra ka mahaliana ny vahoaka malagasy dia ny olo any dia tsy mipipi tsy mikakaha ary tsy mihinan-kanina intsony fa velona soamantsara ary miaina fiainana mandrakizay rivotra be ary ny rivotra any an-danitra manitra manitra be ny rivotra agny zay le hoe andriamanitra rivotra manitra tsisy andriamaimbo any any ary ny olona any an-danitra tsy mihinakany intsony tsy mihinakany tsy mipipitsony tsy mikakatsony mialatsigny raha miteniny zany tsy mikakatsony tsy mipipitsony nefa zava-mahagaga de voko azony tsy mihinakany a nilaza ihany koa apôstôly tsaratsara na koa mesia tsaratsara dia efa nanangana olona tamin'ny maty ary 20 efa natsangany ny kilemena sy ny jamba sy ny marinina efa nisotraniny daholo ary izany dia voarakitra tamin'ny oronantsara tamin'ny taona 5:48 izany de tao ny marary sitrana ny voan'ny kansera sida mbola velo mbola peitry ny kilemaina ny jamba marinina na hetra daholo de ny maty 20 ny maty natsangako efa nisy molona maty 2 jours tamin'izany tamin'ny alalan'i jesosy kristy zay velona tanatoko nananganako andreo ny zavatra tena mahatsikaiky de zao misy pastera izay efa tany amin'ny fiangonana zokiny no lasa resy lahatra nanaradia ny apôstôly tsaratsara ny ohatra anatin'izany dia anisan'ny main droitiny mesia tsaratsara dia i pastera rivo ary ralatina izy dia pastera avy tao amin'ny fitsikahemo dia niova ho mpanaradian'ny tsaratsara ny zavatra tena anisan'ny maharesy lahatra ny any zareo dia ny fiakaran'ny apôstôly tsaratsara tany an-danitra ary velona indray izy ary nanasitrana ary tonja famonjena ho an'ny vahoaka malagasy rehetra manerana nosy ankehitriny ianao a dia sokajiny namanao ho isan'ny mpitandrina na paster izay ataontsika hoe mivadika amin'ny fotomponoana kristiana satria lasa manompo olona androany paster rivoarlalatina mahakasika an'izay le atao hoe tsaratsara zay a inona ny fandresen-dahatra hoentinao androany paster amalikely le fantany atao satria misy miresaka nikasika ny misy mpanjaka tsaratsara hoe kamerina monarchie eto Madagasikara sa manakory raha ny tena marina tsy ny resaka respublika loatrany raha raha mbahoaka loatrany zavatra kendren'andriamanitra teto ambony tany fa raha rahan'andriamanitra resy divina misy ihany koa mpanao gazeta anisan'izay tokotelo mamasana andro ao amin'ny fanompom-pivavahana ny tsaratsara mpanao gazety antsoina hoe ismael andremialy io dia anisan'ny mpitatitra sy mpizara vaovao makasika ny mesia tsaratsara ary izy ireo dia resy lahatra fa mesia dia apôstôly tsaratsara ary izy no hamonjy ny malagasy ny zavatra mahaliana zay ataoan'ity mpanjaka tsaratsara ty izay milaza ho teny amin'ny kristy ity dia izy dia olombelona izy mihinan-kanina ary misy fotoana tezitra ary malahelo ary misy fotoana noana araka ty horonantsara ity dia nidina tery amin'ny 13 mai sy ny mpanaradia azy
ny tarena amin'ny fitondram-panjakana fa noana ny vahoaka ary noana ihany koa izy. Noana izahay dia mitaraina amin'ny ray aman-dreninay président de la republika masina ny teniny taminay hoe ampio aho anapiako anareo dia nampianay tokoa tafapetraka tonga amin'izao toerana zao tonga amin'izao plasy zao nefa zareo ange ny manjoanay vahoaka kehitriny aiza ny fanampinanay fa mitaky an'izay zahay fa noana. Eto ampamaranana dia mipetraka amin'ny fanontaniana tokony ho Samborina ve Mesia Tsaratsara? Anjaran'ny tsirairay mamaly azy. Ho an'ireo mpanaradia azy dia mazava ho azy fa tsy tokony ho Samborina izy satria amin'izareo dia Mesia mpanjaka tsaratsara dia izy no Jesosy Kristy, izy no tompo tokony ho tompoina ary izy no mpamonjy amonjy ny Malagasy sy anavaka amin'ny fahantrana. Ho an'ireo izay tsy mpanaradia azy sy manohitra ny zavatra ataony Mesia Tsaratsara dia zavatra ataony Mesia Tsaratsara io dia fisolokiana gaigilay. Ho an'ireo vahoaka marina ny nosy tsy mpanaradia ny tsaratsara dia tokony ho Samborina i Mesia Tsaratsara satria izy dia fisoloky gaigilay ary mpanodikodina saim-bahoaka, mpanodikodina arenany vahoaka izay mpanaradia azy. Izava-misy ny vahoaka manaradia azy mi mahantra fa izy dia mia manan-karena, mia mitombo ny arenany, mahazo katikatra izy, afaka mandeha mivezivezy manerana Madagasikara izy ary izy dia tsy misy izay mahahory azy fa vola dia tonga ho azy. Raha ny baiboly no resahana amin'ny kristiana dia diso tanteraka ny zavatra ataony tsaratsara satria tsy azo ataony manompolona ary baiboly efa nilaza fa any amparana any dia isy mpaminany sandoka ary isy ilazany tenany kristy ary apôstoly tsaratsara efa nilazany tenany zaho no jesosy ary zaho no tokony tompoina. Ary inona mahatonga ireo mpanaradia azy resy lahatra? Tsy nianatra baiboly ve izy ireo? Avelako amintsika zany fanontaniana zany ary zany ihany koa no hamarina ny videontsika androany. Mirarisoa antsika rehetra azadino ny misabone ary manisy izay aman'ity video ity ary activer le lakilosy kely ny misisiny. Dia lomatoko.